Zavatra misy sy ny hoe tokony isy sy mino fa zavatra tiana ampiasaina atao dia asa maharitra izy io, asa lavitrezaka. Inona moa zany satria miaraka ny aintsika ny olana teto amin'ny firenena nandritra ny taona maromaro dia io fanongana eo amin'ny fahefan'ny fitondrana io izay amafisika fa misy antony matotonga amin'izay ny vahoaka. Fa ny zavatra tiany fampiavana atao ary mino fa ireo olona amin'izao fotoana izao ny ray aman-dreny filoham-pirenena dia hoe misy zany zavatra zany tokony arafo tsy ilay problème personnel tsy ilay olana manokana amin'ny tsirairay fa hoe misy zany zavatra zany teto amin'ny firenena ahoana ny hamanana anazy, ahoana no tsy hisian'izay zavatra intsony ho amin'ny hoavy. Noho izany dia zao avy zany kasika an'ireo lasa fa ny tena fampiavanam-pirenena dia ny mpitondra ankehitriny izay manana fahefana mba tsy ho voahongana intsony dia mba tsy ho voameloka indray dia rehefa aveo indray misy fitsorana hely dia tokony hanao ny maro ny rary mihitsiny ary tena hitondra an'ilay Madagasikara amin'izay tena tokony misy faniriana izay amiko no tokony tanjona ny fampiavanam-pirenena eo ny hoe amin'ny tsirairay kasika ny tsirairay fa tsy izay zava-dehibe dia hoe lamina lasa araka ny tokony izy eo le mampimemena antsika satria le tsy maintsy manoka misy avototra fa zao mba tsy isamboran'ny olona tsony ny mpitondra zao sy ny rapitso dia tsy voameloka tsony rehefa aveo indray dia hoe ndao indray afana dia tsotra ny angatahana jereo momba azy jereo ny olan'ny firenena ataovy alao ny kolikoly alao ny tsy mety fanao rehetra tany aloha izay hita fa tsy nampandrosoana izay tanjona zany fampiavana zany tokony izay zavatra izy ray aman-dre-am-piangonana hitako hoe miezaka mandeha amin'izay fa eo ihany no ny tsirairay izay manana ny ara-helopo ny tsirairay hoy amin'ilay mpitondra fazadimy fa ny tsirairay any amin'ny malagasy tsirairay ihany dia manana olana daholo any amin'ny fiarahamonina any ka izay no mila ravina hoe rehefa lohany manao mety